Perfect submission, perfect delight. Miarahaba antsika rehetra. Andry Raobelina no anarako, filohan'ny ARB, Andry Ankinana. Raiso ny andraikitrao, banjino ny hoavinao. Mahatsiaro ho manana adidy aho manoloana ny manjo ireo Malagasy havako tany Mananjary izay tojo fahasahiranana sy very fanantenana tanteraka ankehitriny. Miasa amin'ny alalan'ireo izay nosoaviny Andriamanitra ary isika dia ampianariny hifampitondra izay mavesatra satria izany no ahafahana manatanteraka ny lalan'i Kristy. Ny fampiasana ireo haino aman-jery izay tantanako entina manasoa ny hafa, ampitana ny tarainan'ireo ory sy mijaly, no anjara biriky entiko ho fanampiana azy ireo amin'ny fiantrehana ny zava-mitranga ao anaty fanantenana. Miantso antsika Malagasy rehetra tsy ankanavaka aho, indrindra fa ianareo ao amin'ny Fiangonana Rahavavy fjkm, hanao tolo-tanana sy vohikava mahatratra entina hanamboarana ireo Fiangonana miisa 14 ao anatin'ny fitandremana Antsenavolo, 50 kilaometatra mialohan'ny nahatongavana any Mananjary. Isan'izany ny fiangonana fjkm Ziona Vaovao, izay simba tanteraka noho ireny loza nifanesy ireny. Andeha isika hiray fo hanampy azy ireo amin'ny fanarenana ireo fiangonana fjkm ireo, izay tena mila tohana sy fanampiana avy amintsika. Ny tolotra ataonao dia mivantana avy hatrany any amin'i Pasitera Ravelomanantsoa Gabriel sy Ramatoa Ravelonatoandro Faneva vadiny, lehiben'ny fiangonana fjkm Ziona Vaovao Antsenavolo. Azonao iantsoana mivantana ihany koa izy ireo raha misy ilainao fanazavana fanampiny. Ankilan'izay, Dia reko ihany koa ny tarainan'ireo kristianina tao amin'ny flm Tsarahafatra, 15 kilometatra mialohan'ny nahatongavana ao Mananjary ihany, izay nanao ezaka aman-taonany maro mba hananganana fiangonana, kanefa vao intelo monja nanaovana fotoam-pivavahana, dia izao ravan'ny rivodoza izao, ka zary very an-javony ireo ezaka nilofosana. Miantso anao aho, andeha tohanantsika ny fiangonana flm Tsarahafatra amin'ny fanomezana tolotra ho azy ireo, mivantana avy hatrany any amin'i Pasitera Rakotoarinivo ny tolotra izay ataonao. Manomeza izay azonao atao ahafahana manampy amin'ny fanarenana ireo fiangonana ireo, ka mba ho tsapany fa tsy irery izy ireo miatrika ny fahavoazana. Na eritreretinao ho kely aza, Mila anao ary miandrandra tolo-tanana avy aminao ny Fiangonana fjkm Ziona Vaovao sy ireo Fiangonana 13 miaraka aminy mandrafitra ny Fitandremana Antsenavolo ary ny Fiangonana flm Tsarahafatra. Samy any amin'ny faritr'i Mananjary avokoa izy ireo. Koa aza mamihina ny soa aminy izay omena azy raha azon'ny tananao atao ihany. Ka izao manolo-tena ho andry azonao iankinana. Raiso ny andraikitrao ka mandraisa anjara, na kely aza fa ny erikerika no mahatondra-drano. Banjino ny hoavinao fa ho avy tsy ho ela ilay fanantenana andrasanao. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy.